Genesisy toko faha-11, Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ny nanaovan'ny olona ilay tilikambo tao Babela sy ny nanorokoroan'Andriamanitra ny fitenin'ny olona. Ary ny tany rehetra dia iray fanononana sy iray fiteny. Ary raha nifindrafindra niatsinanana ny olona dia nahita tany lemaka tany amin'ny tany Sinara izy ka nonina teo. Ary niresadresaka hoe izy, Andeha isika hanao biriky ka handoatra azy tsara. Ary ny biriky nataony solom-bato ary ny asfalta nataony solon-drihitra. Ary hoy izy, Andeha isika hanao tanàna sy tilikambo ho antsika, ka ny tampony hahatakatra ny lanitra. Dia hanao izay hahazoantsika laza, fandrao hiely eny ambonin'ny tany rehetra isika. Dia nidina Jehovah hizaha ny tanàna sy ny tilikambo izay nataon'ny zanak'olombelona, ary hoy Jehovah, Indro, iray foko ny olona, sady iray fanononana izy rehetra, ary ity vao fiandohan'ny ataony. Koa izao dia tsy hisy azo sakanana na inona na inona izay saintsaininy atao. Aoka isika hidina, ka eny no hanakorokoroantsika ny fiteniny, mba tsy hifankalala teny izy. Dia tao no nampielezan'i Jehovah azy hiala ho eny ambonin'ny tany rehetra, dia nitsahatra tsy nanao ny tanàna intsony izy. Koa izany no nanaovana ny anarany hoe Babela, fa tao Jehovah no nanorokoro ny fitenin'ny tany rehetra, ary tao no nampielezan'i Jehovah ny olona ho eny ambonin'ny tany rehetra. Ny taranak'i Sema mandraka mby amin'i Tera rain'i Abrama. Izao ny taranak'i Sema. Rehefa zato taona Sema dia niteraka an'i Arpaksada izy roa taona tao aorianan'ny Safodrano. Ary ny andro niainan'i Sema tao aorianan'ny niterahany an'i Arpaksada dia 500 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 35 taona ny andro niainan'i Arpaksada dia niteraka an'i Sela izy. Ary ny andro niainan'i Arpaksada tao aorianan'ny niterahany an'i Sela dia 443 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 30 taona ny andro niainan'i Sela dia niteraka an'i Ebera izy. Ary ny andro niainan'i Sela tao aorianan'ny niterahany an'i Ebera dia 443 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 34 taona ny andro niainan'i Ebera dia niteraka an'i Palega izy. Ary ny andro niainan'i Ebera tao aorianan'ny niterahany an'i Palega dia 430 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 30 taona ny andro niainan'i Palega dia niteraka an'ireo izy, ary ny andro niainan'i Palega tao aorianan'ny niterahany an'ireo dia 229 taona. Ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 32 taona ny andro niainan'ireo, dia niteraka an'i Seroga izy, ary ny andro niainan'ireo taorian'ny niterahan'i Seroga dia 207 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 30 taona ny andro niainan'i Seroga dia niteraka an'i Nahora izy, ary ny andro niainan'i Seroga taorian'ny niterahany an'i Nahora dia 200 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 29 taona ny andro niainan'i Nahora, dia niteraka an'i Tera izy. Ary ny andro niainan'i Nahora taorian'ny niterahany an'i Tera dia 119 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary rehefa 70 taona ny andro niainan'i Tera dia niteraka an'i Abrama sy Nahora izy ary Harana. Ny taranak'i Terà sy ny nifindrany nankany Harana. Ary izao ny taranak'i Terà. Terà niteraka an'i Abrama sy Nahora ary i Harana. Ary i Harana niteraka an'i Lota. Ary maty i Harana raha mbola teo anatrehan'i Terà rainy, tany amin'ny tany nahaterahany, dia tao Oran'ny Kaldeana. Ary Abrama sy Nahora dia samy naka vady ho azy. Ny anaran'ny vadin'i Abrama dia Saray, ary ny anaran'ny vadin'i Nahora dia Milka, zanakavavin'i Harana, rain'i Milka sy rain'i Iska. Ary momba Saray tsy nanan-janaka izy. Ary Terà nitondra an'i Abrama zanany sy Lota zafiny, zanak'i Harana, ary Saray vinantovaviny, vadin'i Abrama zanany. Dia niaraka taminy ireo ka niala tao Oran'ny Kaldeana hankany amin'ny tany Kanana, dia tonga tao Harana izy ka nonina tao. Ary 225 taona ny andro niainan'i Terà, dia maty tao Harana izy.